Ampifaliana indray toko klasy toko vavy no iarabananao manaraka hatrany ny fahitalavitry ny kolo amin'ity zomalina ity. Ankasitrana ihany koa ianao ny safidy ny fandaharana ankitsipo amin'izao alina izao ho an'ny androany dia manambahiny roa samihafa indray isika hiady hevitra mahakasika ny raharam-pirenena sy eny anivo ny antenimieram-pirenena sy ny antenimiran-dolona amin'izao fotoan'izao. Andriamatoa Alandremiseza izay tazantsika amin'ny sary efa minisitra teo aloha mpampianatra lalàna ary mpanao politika ihany koa no afantaran'ny maro azy. Miarapa tompoko. Miarapa ny mpijery ny Kolo TV sy ny vahoaka malagasy rehetra ary miarapa antsika eto amin'ny plateau koa, miarapa ny teknisiana amin'izao zoma eo antsika eto izao. Vahintsika faharoa ihany koa ny docteur Razaranaina Nome solombavam-bahoaka voafidy eo amin'ny faritra distrika ny Fianaratsoa voalohany miaradia amin'ny fitondrana mpampianatra mpikaroka ary mpahilalàna ihany koa mazava ho azy. Miarapa tompoko. Miarabanao Madame Fezoro, miaraba ny Alandremiseza, miaraba amin'ny vahoaka malagasy manaraka ny fandarana kitsipoa dia manolotra ny fisaorana anareo ato amin'ny Kolo TV amin'ny fanasana. Eny tompoko, mialohany tena irosotsika ao anatin'ny adievitra tahaka ny mahazatra dia anaraka fanadiadiana isika. Tsy hita soritra tao anatin'ny fandaharam-potoana hatramin'ny 17 Novambra nolaniny solombavam-bahoaka androany ny mikasika ny fandiniana ny lalàna amin'ny fentim-polam-panjakana. Tsy nisy naneho hevitra manoloan'izany anefa ireo solombavam-bahoaka. Raha ny andininy fa 570 amin'ny lalam-panorenana nefa tokony hibahan-toerana ao anatin'izany ny fandiniana izany lalàna amin'ny fentim-polam-panjakana izany. Ny ady hevitra amin'ny fitakiana tombotsoa manokana tahaka ny fahazoana fiara tsy mataho-dalana no nisongadina androany. Misy quelques députés, monsieur le président, tsisy andako ato. Resaka 4 tia, mahazo 4. Tsy hainay fomba nazahoany 4. Ho anareo ty, resaka ty. Tsy fantanay ny fomba nazahoan'ireo député reo 4. Na tanatin'ny volam-bahoaka io na volana meny mpanambola hafa tamin'ny sisiny tany. Ka eto zay mametraka monsieur le président, efa quelques députés zay niona eto. Tsy haiko le mbola tsy nahino an'ity nanomboka-hevitra aminay. Fa ho avy ny enquête parlementaire ho ataonay anatanay monsieur le président, hitsodrano ny enquête parlementaire ho ataonay io fa tsy maintsy ho avy ny enquête parlementaire hanadiady ny fahatongavan'ny 4 zay mitovy marika misesisesy azona député sasany. Ankoatran'ny tsy nisin'ny resaka fandiniana ny lalàna amin'ny fentim-polam-panjakana, tsy mbola voaresaka tao anatin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo ihany koa ny ady amin'ny pesta izay tsy voafehy amin'izao fotoan'izao sy ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Ka zay zalahy tsy zalahy ohatra ny resaka ozy teny aminay, ka zay ny solisolelaka ataontsika io amin'izay. Fa mba mitsangana mahitsy, mijoroa amin'ny hevitra tsika manomboka androany, samy tokony resinahitra tsika fa kao firenena ty. Jerentsika voalohany ny ordre du jour tsika ato, koa kivita rety ato. Fa manino raha ohatra ka raha matombotomboka dia nitsika ato. Na raha manangatanga tsika jiaby manaiky ny ordre du jour tia, tsisy andatsika fa tsy agnova ny fitondrana, tsy agnova ny fahantrany Madagasikara satria tokony solution tadiavintsika à court terme aloha. Izy tsy resinahitra amintsika ato fa insécurité tsy voafehy. Resaka koa tsika zao 2015 ny olona matin'ny testa 75. Tsika zao fa zato mahery. Anatin'ny session tsika zao. Ino mesure provisoire d'urgence tokony raisitsika député ato. Fa miara-manangatanga tsika jiaby ny ordre du jour. Tia long terme ty. Faharoa, eo amin'ny resaka fahasalama. Tsy haiko hoe any lalàna iso zaka sy teo disopi Monsieur le Président, tsy somary vorotana saina amin'izy. Ny fandriam-pahalemana efa tena kisotsona. Kilaitsika ny recrutement vola tsy fantatrony mamitsaka ho an'ny fandriam-pahalemana. Mampalahilana rehefa tsika tokasena président. Le général BTV reto otsinona karaha otsinona tsy fantatrony karahaman'ireo isaka bokotra ray. Tokony misy fepetra resitsika ataon'ny solombavam-bahoaka mikasika ireo toejara amboniny eo. Tao anatin'ny fandaniana ny fandaharam-potoana hatramin'ny 17 Novambra ny maraina teo, niroso tamin'ny fivoriana tsy azona hatrehana na ny séance huis clos ireo solombavam-bahoaka. Mbola voaresaka nandritra izany raha ny fanadihadiana natao ny resaka 4. Ankoatr'ireo,
tsy misy resaka ny anivon'ny antenimieram-pirenena ihany koa hatreto ny mikasika ny lalàna mifehy ny fifidianana ny fandinihana ny volavolan-dalàna mifehy ny herinaratra sy ny Fonds national de l'électricité ny système intégré d'information eo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara ary ny volavolan-dalàna manome lalàna ny findramam-bola amatsiana ny tetikasa usine d'engrais ireo raha tsy ahivina no hodininy ireo solombavam-bahoaka manomboka rapitso ao anatin'ny asambômiera. Fanadihadiana tamin'ny 5 oktobra nandaniny ireo solombavam-bahoaka ny ordre du jour na ny fandaharam-potoanan'izy ireo ny ina raha antsika teo hitodika avy hatrany atao amin'ny Andriamatoa solombavam-bahoaka tsy voasoratra tao anatin'iny ordre du jour iny mikasika ny fandinihana lalàna amin'ny fentetim-bolam-panjakana nefa ny fantatritsika hoe session budgétaire ny deuxième session inona ny mety ho antony izay. Raha ohatra ka manao karazana historique kely dia eo anivon'ny antenimieram-pirenena ny herinandro voalohany fidiranay zany dia fanokafana. Manarak'izay dia fivorian'ny membre ny bureau permanent zany hoe conférence des présidents andinihana ny ordre du jour. Miditra ny herinandro faharoa dia miditra séance plénière zay manapaka hoe araky ny seho tamin'ny fandaharana teo hoe zao fandaharam-potoana adaminatsika ny 80 andro ao anatin'ny session budgétaire. Memenina solombavam-bahoaka tamin'ny taona 1994, 2014, hoe tara loatra ny fahatongavany volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana. Dia omaly fa 2 volana novambra 2014 tonga ity-palatananay solombavam-bahoaka ny projet de loi de finance initiale 2018. Raha azoko tsara zany dia manam-potoana amin'izay zahay mba amatipatihana an'iny mandra-pahatonga ny 18 ny volana desambra zay daty anakatonana ny fivoriana ara-potoana faharoa amin'ity taona ty noho izany zany logika be raha ohatra ka hoe omaly resaka herinaratra électricité resaka jugement supplétif momba ny zaza tsy manana acte de naissance sy ny olon-dehibe 17 taona tsy manana CIN no lalàna vidiana aloha omaly dia miarandro ambony mitoy makany asa manay ianao amin'izay fa ty-apelatananay ny LFI. Inona no heveriny hoe amampanao politika anao sy ministra hoe efa ministra ihany koa mampitarazoka n'ilay fanomezana ny LFI io eny anivon'ny antenimieram-pirenena? Misy efa fombatsika amin'ny fitondrany eto Madagasikara hatramin'izay dia ataontsika hoe filalovana ny raharaham-panjakana ary filalovana n'ireo le olona izay verina fa handany ny ataontsika hoe loi de finance ohatra tiako tenenina amin'izany zany loi de finance comme député zany ny roa andro dia ilany rehefa tonga hoe nisy olona teto niresaka tamintsika teto amin'ny ankitsipo mihitsy niresaka hoe zany loi de finance zany député raha teo koa izy niresaka la ary tanora sady boko saotra ny namatsika tetsy any koa izy hoe tsy ekenay mihitsy zany loin'ny communication zany raha tsy code ny communication zany fa tena ho tsakotsakonay tsy amelanay fa dia nay raha mahita fa ray minitra dia lany tao le code de communication tsy maninona fa nampidirana azy nandanina azy moko nitanay vahoaka zay tsy mahita hoe voaviana izy nitany aminareo fa raha izany ohatrany be dia be ihany tokony fanitsiana zay ny mahatonga an'le olana tamin'ny code iny ny ay nitsetsatseta tsy aritra fotsiny tiako teneny ohatra io matetika ny loi de finance eto Madagasikara tsy ity fotsiny ny teneniko na solombavam-bahoaka amin'izao fotoana izao no resahako fa nanomboka tamin'ny ataontsika hoe nanomboka tany amin'ny république fahatelo zany dia efa natao fahazarany io solombavam-bahoaka izay andalovan'ny lalàna fotsiny ka ohatran'ny lelin-jaza ny zavatra rehefa tonga ao amin'ny zareo amin'ny antenimera ao ary atao foana nitetika tonga an'izay ary anisan'ny tetika atao amin'izany ataony eo amin'ny exécutif zany ny ao amin'ilay fitondranam-panatanteraka zany izay miasa isan'andro isan'andro dia manao zay ataran'le fahatongavan'le dossier dia manao zay andaniana azy mikipy ihany koa satria ao no ahitana ny ozony fiteny amin'izao fotoana soba komity rehetrarehetra azahoana mandeha dia zay andany azy fotsiny ao dia ohatran'ny lelin-jaza hoa vitsy dia vitsy mihitsy zany hoe loi de finance zany hitako hoe be dia be ny fanitsinana tao amin'ny antenimera azy zay aloha mikasika an'iny zany tsy dia misy antenaina loatra amin'izany loi de finance zany hiditra tao zany ka hoe nisy miracle ho an'ny malagasy ny
loi de finance 2017-2018 fa everiko fotrany isan'andro ihany io ary hitanareo mivoaka an'io fa ohatrany isan'andro ihany io ny zavatra zava-dehibe fotsiny tokony fantatra dia ny hoe raha ohatra ka samy matsapa ny tenako moa miteny an'izany efa nanapa-kevitra rehefa milaza ombenimbeny fa ny tenako de candidat ilatsaka hovidiana filoham-pirenena amin'izay fifidianana ho avy io izay tokony amin'io 2018 io ny anaovana azy ny zavatra tsapa fotsiny raha zao ny filoham-pirenena izay mitarika ny ataontsika hoe fitondram-panjakana exécutif dia tsy hoe keko mihitsy ny ministreko raha ohatra ka amin'ny fotoana akaiky fifidianana ohatr'izao ny budget izay azahoana mikarakaranyizany dia tsy hivoaka vo manomboka ny session-ny solombavam-bahoaka izay anisany tsy maintsy akirakiran'izany dia efa tokony voapetraka ao herintaona ny miasa ny ministra fa tsy roandro aloha ny idiran'ny antemera ary zay mahasamihafa ny antemera sy ny exécutif satria ny exécutif miasa isan'andro ary raha olona manaja vahoaka ary ny antemera ny solon-tenam-bahoaka dia everiko fa amin'ny fotoana voafidirana zay ny zavatra sarotra indrindra dia ny fandinihana ny ataontsika hoe budget ny fanjakana tsy zany nefa mitranga zay angamba ny voalohany hoe eo anaty olany tsy asipantsina toy ny mazatra isaky ny session ve ny lalàna fitetim-bolam-panjakana amin'ity fivoriana faharoa ity drasa aloha ambaro kely ny fizaten'ny ramatoa fehizoro hoe olany tsy asipantsina ary zay mitondra ny fijeriny foana solombavam-bahoaka hoe kosa mamila amboarina io zany araka ny voalaza teo hoe le teti-bolan'ny isaky ny ministera département tsirairay aby no amboarina dia nisy ny fasafasa tamin'ny gouvernement tamin'ny session ordinaire voalohany tamin'ny volana mai juin juillet farany teo miteny raha ny tenako manokana zao hoe mila ampiakarina ny teti-bolam-panjakana ny ministera efatra teo zany hoe fiarovam-pirenena police nationale secrétaire général momba ny secrétaire général momba ny gendarmerie ary ministère ny fahasalamana dia nandray tsara mihitsy ny gouvernement hoe marina tokoa zany eo amin'ny fiadina amin'ny ady amin'ny tsy fandrimpahalemana amin'izao dia rariny sitsiny raha ohatra ka ampiakarina budget-ndreo ministère reo hita mirangany aty amin'le ao aorian'ny fandaninany lalàna ve zay fanitsina avy amin'ny solombavam-bahoaka zay tsy possible ka satria jerenao tsara ny débat tameritaona ny famolavolana io ataontsika hoe efatrany amin'ny fiatombohan'ny volana juillet volana atrany dia ao anatin'izay no ahitana hoe zao no lahara-pamehana amin'ny firenena raha ataontsika hoe ny taona 7 na 8 dia zahay solombavam-bahoaka samy manana ny marary azy avokoa ny faritra 7 eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny député raiky amin'ny 20 koa samy mba manana ny hoe ity lahara-pamehana aminay avy miditra commission le loi de finance initiale dia eo amin'izay no mitondra ny hevitrany sy ny etaeta-pony ny solombavam-bahoaka tsirairay avy na tsy membre ny commission juridique aza afaka manatrika somatsara ny fivoriany commission alohany hidiran'iny ao amin'ny séance plénière mba andanina azy noho izany iny moa zany le raisitsika hoe efa zay ny fiteny te tamin'ny tany tsy ny firenena hoe ny solombavam-bahoaka mandaly fotsiny eo ny zavatra fidina fatany fotsiny diso tanteraka zany fa io zany misy débat samy mitondra ny fomba fijeriny sy mba mampatsara ny fiainam-bahoaka sy ny mpiarabelona ny solombavam-bahoaka tsirairay avy fa iny zany moa zany le fanaratsiana foana hatramin'izay zay taontsika hoe mety normal zany raha ohatra ka nympanohatra indrindrandrindra no miteny an'izany diso ve zay raha ny fomba fijerin'andriamatoa alaindry miseza zay mpanohatra sy ny resaka fanoherana ihany anie ny resaka budget amin'ny ankapobeny fa resaka fiainam-pirenena mihitsy tsara mihitsy ny hoe ampitomboana ny budget maramila ny police ny santé mety isy marina ihany zany jerena fa ny tiako ampitsahivona ny zandrikely namana zay mahilalana le zandrikely tsy mety depahan'olo dehibe leto député namana zay zandry ihany zany mona zany itenenako azy fa ny budget ny tsy zany fotsiny budget ny fomba hitatavany eo amin'ny vola dia efa budget zay tokony ifampiresahany teny izy eo hoe aka vola ampitomboana ny volan'ny maramila fa avaizy ny vola no alaina
tsitsitra lalina amin'izay tsika fa ianao mahay zany ianao ne mampianatra amin'ny université mitofy koa aiza ressource financière idirana amin'ny kitapo mbola mpanjakana raha ohatra zany mandray résumé kely fotsiny de hoe tapahanao sady dia iteny ianao dia janona aloha dia toizy aloha efa niteny ianao to tsy nanapaka mihitsy any ahy na velako na nazava tsara ianao na nazava ianao ny hevitra sy mifahaizanao azy hoe ataontsika monologue ve le eto tsy monologue fa alao aloha iteny dia raha meko exemple tsotra fotsiny ianao résumé de hoe ressource fanjakana zany miditra amin'ny kitapo mbola mpanjakana ane dia misy ny impôt misy ny ressource avy any amin'ny douane misy ny karazana impôt isan-karazany hoentinao na société malagasy na société avy any avelany a akoatran'izay rehetrarehetra zay za moa zany tsy fanina an'le aide bilatérale sy le aidina organisme internationaux dia ianao ve monsieur Alain Ndrimse zany tokony hoe anazava hoe atraizany lalana meko anao amin'izay le fanazavana hotoizako le fanazavana mbola izay tenen'izay mihitsy tsy ny fanaovana n'io kitapo io kitapo io fa avaiza ny angalana ny bebe kosy kelikely amin'io zay ny fototry ny firenena ny era-tany dia tsy maintsy miadevitra amin'izany ary ny antemera ny mafidiny zany hoe iza moa zany mihetra ny mpanan-karena ve no atao bebe sa mihetra ny fonctionnaire za zao d'accord anao amin'izay tsy avelanao miteny mihitsy akizaka ahoana moa madaccord anao nefa tsy fantatra akory le zavatra hoteneniko dia mbola manohy dia tapahanao indray dia tsy fantatra akory dia fa d'accord anao tsy manina fantatra zany fifidianao rehefa latsaka firenena tsy fantatra ary ny hevitra nefa zay mihitsy ny tena olana zay le tsy fahafantarana le hevitry le olona zay satria io manimba ny firenentsika dia ozy aho hoe misy an'izay ady hevitra fototra ozy ny frantsay hoe tsy tiako loatra le miteniteny vahiny mba nefa zany ary a iteny any mba hampazava azy hoe débat de fond zay tokony atao eto amin'ny firenena rehefa mampiditra budget ohatran'io anao ary zay mitsangany amin'ny firenena rehetra hoe iza moa zany no angalana ny lehetra niniza no amaivanina niniza no vesarina kely ny olona eto dia misy karazany ao ny mpanao affaire ao ny manana trano lehibe ao ny fonctionnaire zany rehetrarehetra zany tsy maintsy dinihiny ny resaka reko teo nefa dia hoe ny atao bebe ny atsy ny ministère an'izao atao bebe ny ministère an'izao tsy maninona ataovy efa ny malagasy nge tsy mitady akoatran'izany tsony raha amin'izao fotoana zao tsy nanova ny fahantrana zany tao anatin'ny telo taona ary tsy nanova ny fahantrana folo taona lasa zay tsy anareo ihany no lazaiko amin'le izany hoe ny somba vahoaka tonga zao raha nylazany ahy le fahazarany efa zay no natao teto amintsika zay zao no edina hevitra io karaha ny tenako manokana tsy zany mihitsy no tokony atao hoe iza no tokony no fesarina afatarana mavanana ny sasany a sy afatarana naovana le budget voalohany zay faharoa laza lahara-pahamehana ianao teo zay ndray dia tena hiditra akaiky a lahara-pahamehana ny tokony dinihanao ka maninona ro tsy nanao session extraordinaire tamin'ny poka amin'ny peste zay amin'ny volana tsy tokony isian'ny peste eto Madagasikara no tonga eto amintsika mila ilaina vola mila ilaina fandinihana budget exceptionnel extraordinaire satria mamono malagasy naninona ro tsy anao session extraordinaire sy soanareo no mampanao session extraordinaire nefa ianao milaza amiko fa lahara-pahamehana no resahana fomba za tsy hiteny hoe mety zany na tsy mety anohizako an'izay ihany koa aiza hoaisa ny fandinihana ny lalàna amin'ny fifidianana tsy tao anatiny ordre hiditra amin'izay tsika rehefa aveo manvaliko anao fa zao aloha andri matoa Alain Ndrimse zao nandray ny fipetrany ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministère-ny santé raha zao ary inona ny atsona session extraordinaire ampiakarana ny budget exceptionnel ozy ianao a ao anatin'ny conseil de ministre ao anatina conseil de gouvernement dia efa afaka alaina zay fanapa-kevitra rehetrarehetra zay a eo mantsy a itendray mpanohatra hoe mandany volam-panjakana fotsiny fampiatsoana anay amin'ny alalan'ny fandraisana indemnité na session extraordinaire amin'ny alalan'ny fanafarana anay amina resaka frais ny eritreritra zany ny antenimera-pirenena hoe apetraka tanteraka amin'ny exécutif fa mahana ny olana zany rehetra zany no mitranga eto amin'ny firenena misy raiso kely fotsiny alohany amaliko ny fanontanianao teo matamafezorony le hoe sasany a miandry aiza ho aiza aloha ny projet de société anao amin'le hoe latsaka fifidianana valomboly folo sy roa arivo fantatry anao manana n'le atoko MCDM aiza ho aiza io atoko io folo roapolo hoe membre ao anatin'io io misy mba famatorana ihany io Alain Ndrimse rehefa hoe latsaka président de république ianao a d'accord bakasy intellectuel ananatsika fa mbola hita eo zany aloha vita aloha ny vita ny ady hevitra dia sady atao ohatran'le fanaovana politique ianao mantsy zany raha fandraisako azy hitondra fanofana satria zao pratika politika teto amin'ny tany sy ny firenena hatramin'izay fanovana fa tsy Alain Ndrimse mihitsy ny vahoaka mila firovana fa ianao ny hitondra
processus de société hitondra fanifana diso ave tsy mbola fatatra aloha fa mbola miresakytsika dia hita eo d'accord ary dia za zany manantena hoe misy projet de société tsara tarehy be any hoentinao miady amin'ny 2018 mety mafamihoatra ny ronjato ve ny membre ny MCDM mbola any be io ilay resaka mikasika lalana fifidianana zany dia efa liako tapaka le resaka teo vetivetika fotsiny anampy kely le hitanao no sao afaka meko fandraisam-pitenenana mihitsy tsy maninona manapaka anazy fanangataka hoe andaso aloha mba tsy vita le resaka teo mikasika an'le pesta Maria kely no faharoa minitra avy ny fandraisantsika eto zay tiako tenenina le resaka pesta mantsy izay mihitsy lavitra be zany projet de société zany na iresaka an'izay atsika rehefa avy eo fa tonga dia akaiky nomeko anao raha zany filoham-pirenena alohan'ny tamin'ny isin'ny pesta iny dia nampanao session extraordinaire ny antony ny député ny akaiky ny vahoaka indrindra ny mahaingana indrindra ny fanapariahana eraky Madagasikara ny fitaizana sy ny zavatra tokony ho atao ary ny afaka mamory vahoaka haingana indrindra eto amin'ny firenena satria lany vahoaka ary hoenony vahoaka dia ny solomava-bahoaka tompoko tsy projet de société zany fa asa vetrany zay tokony ho atao ary zay ny tokony namorina anareo ary mety zany raha andanimbola satria izay ny haingana indrindra tsy natao zany tsy maninona zay le tsy mampitovy atsika amin'le resaka fitondram-panjakana tsy manome tsiny anao satria anao anteny anao solombavam-bahoaka tsy hisy antso anao fa aza matahotra anao zany fa raha ialaindremisé zany eo hisy antso anao raha mbola mitranga ny zavatotsy regny zay zany ny atao hoe projet de société akaiky dia akaiky ary tsy lavitra ny vahoaka fa tonga dia hitany zay ny voalohany tiako tenenina ny faharoa inona ny lahara-pahamehana na ho ampidirin'ny fanjakana na tsy ho ampidirin'ny fanjakana tiako tenenina le exécutif io resahantsika io le gouvernement fa tsy ny anteny mera dia tsotra kely ny zavatra dia tavon'ny olona amin'izao fotoana izao le budget anankiray satria le budget koa mifandraika amin'ny code électoral raha ny lalam-panorenana misy eo zay kirakirainareo amin'ny antemeur isan'andro san'andro dia raha tokony ho izy dia amintsika amin'ny teny izao efa manomboka ny campagne électorale na amin'ny propagande ozy ny fampelezan-kevitra ozy ny malagasy amin'ny heritaona raha tsy diso aza iny any anaty lalàna tsy ohatra hoe ianao mahay lalàna jereo aloha fa sao dia tsy zay le any fa raha amiko ohatr'izao efa manomboka ny fampelezan-kevitra amin'ny fotoana efa tokony anomboan'ny fampelezan-kevitra tsy mbola voavoaka anareo akory ny code électoral ary amin'ny fafito amby roapolo ny volana novambra nareo dia mbola tsy ao anatin'ny fandinianareo azy io nareo tsy miditra miverina mivory raha tsy any amin'ny 5 na 10 na 15 ny volana janoary any zany hoe mbola jereo zany izy jereo zany izy inona ny zavatra hitrangy zany ny code électoral zany efa 8 volana alohan'ny fifidianana dia mbola tsy fantatra ny budget zay hitondra an'izany dia 8 volana alohan'ny anaovana fifidianana dia mbola tsy fantatra zay olona ilatsaka sy ny vahoaka malagasy zay ary faliko amin'izay le izy hitanao ino mampatsara an'le débat hitanao anjarako miteny dia tsy maninona tapahanao dia manao aty hevitritsika fanakalo hevitritsika fandresy laharitsika misy contradiction kely any anatiny any tsesatsiaritra iny fa zao madame Vezoro amin'ny akitsipo fanamariana kely mbola tsy madama ny tenaka eto mantsy zany fanajana be le miteny madama raha ohatra ka hoe eo anatrehan'ny vahoaka iny moa zany parenthèse daholo iny rehetrarehetra iny mademoiselle Vezoro ny tondratsika azy dia zao amin'ny 7 ny volana décembre 7 ny vita session ordinaire faharoa amin'ny taona ity araka ny voalaza teo dia hoe mbola ordre du jour jusqu'amin'ny 7 ny volana novembre ny ao izahay zany miandry zahay koa ny resy lahatra amin'izany hoe ataovy tonga eo anivo ny anteny miaram-pirenena raha amin'ity session ty ny volavondalana zany hoe loi organique momba ny code électoral zay rehetra zay mal placé ny tenako raha malenao hoe tokony amin'izao fa any amin'ny CENI ny commission électorale nationale indépendante no tokony antanitsika hoe aiza ho aiza efa vonona vesa mbola tsy vonona ny CENI efa niteny hoe vonona fa miandry ny gouvernement tanapa-kevitra dia zao ary efa mipasiniana amin'ny gouvernement ve les projets zay mantsy mila fantatritsika aiza ho aiza efa tapabolana mahery zay efa tapabolana mahery dia any amin'ny gouvernement amin'izay zany tsika miandry hoe aterina eo anivon'ny assemblée nationale amin'izay amin'ity session ordinaire ty izay volavolan-dalana zay ny tenako manokana ny resy lahatra zareo tsara raha ohatra kaka
sotasomitsika tsy resy lahatra aminao a tsy hokalohaloha zavaiko tsara tsy resy lahatra hoe aminao fa resy lahatra hoe normal be ny échéance ny daty a ampidirana ny projet de loi momba ny code électoral ao anatin'ity session ordinaire ity a zay le efa laza teo hoe manaza somatsara ny constitution manaza somatsara ny fanarandalana rehetra misy eto amin'ity firenena malagasy ity zany rehetra zany a dia zay rehetrarehetra zay no mitondra atsika amin'izay amin'ny fanapahana ny daty a hoe makaiza sy makaiza ny premier tour ny élection présidentielle. Inona no mahatonga ny fitondrana ny mpanatanteraka marimarina kokoa hoe tsy mamoaka ny datim-pifidianana izay any seni nefa efa manosika azy ireo mamoaka an'izay. Mazava ho azy fa misy saina tsy vonina ny hanao fifidianana madio ary rehefa matoa tsy vonina nanao inona no idirany hoe tsy fifidianana madio zany tapahanao foana raha vao miteny zay voalohany aloha tsy azafady angely zay tsy ajainao le 2 minitra fa mahavelako miteny lavabe anao avy eo ndray tapahanao ndray afa tsy maninona fa narahantsika ihany fa eny tsisy maratsy an'izany nefa débat aleoko ny kiasy hitan'izany ohatry hoe miadevitra tsy hoe raha miteny an'izany dia tezitra koa ny verité azo tsika olona manao politika ary anarana firenena ny tariketra tsy matezitra zany fa tsy maintsy anarana daholo ny zavatra rehetra fa tsy misy zavatra tonga ho azy zany zay tiako tenenina amin'le izy a matoa anao tsy manaraka ny inge tsy ilaina lalany ny olona miresaka amiketo hoe lalany zany ny ohatra ny siligome ohatra fotsiny zao hoe lany mitao amin'ny filohan'ny antemerandolona lany ara-dalàna ny izy fa ny fanontaniana ara-dalàna ahoana zay zany amin'ny lafin'ny démocratie fa mbola misy zavatra amboniny lalàna dia ny finiavan'ny olona sy ny fankasitrahan'ny olona ny démocratie raiky zao tontolo zao tsy député ny amorona an'izany na ialaindremiseza na i Madagasikara fa ny olona nanao ny démocratie tompoko dia efa nametraka ohatry zany démocratie zany a misy fomba ohatry zao zany zay fotsiny tiako lazaina amin'iny ka ozy hoe amin'izao fotoana zao noho izany le tandrevaka sy le tsy fikarakarana an'le fanaovana ny code électoral sy ny budget zay hiaraka amin'izany dia mizavatra mitranga nisy fivoriana tao amin'ny Carleton normaly zay efa nanomboka tamin'ny herinandro za matoa ny vory reo olona reo dia mifahatsapana fa mbola tsy tapaka foana le dia nisy tiako hamarina amin'izy dia hoe nisy fivoriana tao amin'ny Carleton zay efa nandeha tamin'ny tapabolana naverina mbola nitoy omaly zay nivory tao ny atoko politika marobe sy ireo mieritseritra no candidat anisan'izany ny tenako zay nilazana fa mametraka ayay tanteraka ary nisy voaka tamin'ny gazety zany androany mametraka ay tanteraka amin'ny fomba nitondrana le resadresaka natao mikasika ny code électoral ny comité consultatif zay natsangana tao amin'ny CENI rehefa natao ny fionary zareo zay nataony zareo tao amin'ny Carleton zay tsy vita moa dia mbola ohatran'ny budget anao resahanao zany any sy tsy fahatongavan'ny code électoral amin'ny antemera nitranga tany fa dia amin'ny efatra mbola tsy vita ny kabary dia niravana fotsiny ok'izay fa alina ny andro hoe zany nitondrana raharam-pirenena andriamatoa député asenao raha naiky an'izany mbola tsisy ny teny mbola toizako le fanazavako satria tongantsika hita amin'izany fa le fomba fietsika sy fomba fanao dia mametraka ay amin'olona ka mahatonga ny rehetra hitambatra nilaza hoe tsy maintsy ho atolotra anay zay nivory ato ny projet na ny avant projet n'le code électoral farafatarany amin'ny lakamisy herino avy io zany satria tsy matokotsony ny olona ohatrany tsy tahitra mihitsy zany fanjakana zany inona no isoratra ao heritaona alohan'ny fifidianana heritaona zany mety mbola tsy hivoaka akory izy satria efa tapitra ny heritaona amin'izao député raha mikody tsara tsika dia ao zany nipetrahan'ny olona dia efa nilazo ireo olona rehetrarehetra reo ny atoko rehetrarehetra reo tsy atoko kely ary ny MCDM zay misy dia anisan'ny betsaka tao ka tsotra ny zavatra teneniko hoe tonga tao daholo reo olona reo dia nilaza hoe omeo anay io avant projet io amin'ny lakamisy ho avy zao farafatarana zany hoe efa manomboka mahatonga crise sy fanafitohinana sahady le fomba fiasa amin'izao fotoana zao zay fotsiny tiako atao ianao nge solombavam-bahoaka solombavam-bahoaka malagasy rehetra tsy hoe ny fianaratsy io ihany fa zay moa ny lalànantsika hoe any malagasy rehetra dia zay ny resahantsika azy zay ny zavatra mitranga kasinareo nao ilay resaka lalàna mifeny teti-bolam-panjakana teo hoe voarainareo omaly izy manana fotoana andiniana azy ianareo ho tafiditra ao anatin'izay ve ho ampidirinareo anatin'izay ve ny resaka fitakiana 4-4 tsara be le fanontanianao za tsy dia miteny an'izany hoe tsara be zany le fanontanianao fa io zany miankina amin'izay solombavam-bahoaka
amonjy ny fivoriana ao anatin'ny commission mety misy ao resy lahatra hoe ampidiro a misy ny mietrehitra hoe tsy lahara-pahamehana indrindrandrindra amin'izao hoe mbola firenena miakatra mitraka makany amin'ny fiadinany fahatrany zao a samy manana ny fomba fijeriny solovaoaka tsirairay avy io zany miankina amin'ny tsirairay io hoe za zao a tonga ve amin'ny fivoriana amin'ny commission sa tsy tonga ny tena zava-dehibe amin'io dia zao a miditra séance plénière amin'izay ino ny tena important dia manangatanana ny solombavambahoaka hoe zao ny pourcentage na solombavambahoaka misafidy hoe ampidirina na tsy ampidirina mandeha mantsy le resaka tsao mandeha ny resaka tsy mazava ohatra zao nisan'le reportage tsika teo ampiandohana milaza fa misy manana misy efa nazo iny zany a tsisy mahafantatra tsara iny hoe ahoana marina raha ny tenako manokana zao tsy courant zany hoe misy efa mahazo na misy tsy mahazo aiza ho aiza ny fandehany iza no ny vity azy ny rehetrarehetra iny zany a ho hitatsika miandalana eo a atao zany le enquête parlementaire ve droit ny solombavambahoaka tanteraka mihitsy ny manokatra enquête parlementaire indray ny tsisy olana manao an'iny a iny tsy mandalo volam-panjakana tsy mandany volam-bahoaka azo atao somatsara iny raha nihita amin'izao ihany koa vitsy dia vitsy ireo solombavambahoaka tonga eny tazany eny antsimba zaza mety hoe tsy zava-dehibe loatra ve le fivoriana sa inona ny mahatonga an'izay asa iza no omaly aminareo mirara mo anankiroa ny ameliko an'izay a tsy motive ny solombavambahoaka aviako manokana zay za tonga mivory inona fijerinao zay hoe tsy lahara-pahamehana ho an'ny solombavambahoaka ve le fakanesana amin'ny fivoriana indrindrindra fatako loatra aloha ny valin'ny député zay hoe tsy motive nahoana le député fa raha ny lalàna velona misy ny lalàna ny resahana dia mazava ho azy ny lalàna mikasika ny session ordinaire ny discipline ny misy izy ny règlement intérieur ny amin'ny antenimera dia everiko fa tsy hamaky azy ray manontolo hoe tsika fa everiko fa misy lalàna mikasika ny présence ny anten'ny député amin'ny fotoana ohatr' zao raha tsy tonga ny telo anao raha tsy diso dia zava-dehibe fa saingy zao ny lalàna ho tsy mafeny zavatra ohatr' zany fa ny lalàna ny amboniny lalàna no zava-dehibe dia ny hoe isavy voafidym-bahoaka indre mandeha ao anatin'ny herintaona ny miakatra eto indrotsy maninona dia mbola vitako ny tsoa ao ary tsy anatrika ary resaka budget resaka lahara-pahamehana dia ray apatelo ny tonga ato tsy tonga lavitsika fa fahazarana ho azany zay le izy fahazarany zany zay koa voan'izany efa CST efa sénateur voan'izany ihany koa zay be dia be koa tsy tonga zay le izy ka tsy tady lavitra tamin'ny time maloha dia avy eo dia TGV dia avy eo dia Arema iza moa zany le teneninao sany le zava-tantragna le hoe avy Arema dia avy eo sénateur time dia avy eo CST TGV dia sady membre ny gouvernement TGV tsara ny reniny vahoaka zay fa anazava kely aho mbola tsy Arema mihitsy hatramin'izay nenako conseiller ny Pascal Rakotomavy ianao mbola tsy Arema mihitsy hatramin'izay nenako ary nitarika tolona foana na tamin'ny anatra na hatramin'ny voalohany zay faharoa voalazanao hoe conseiller Pascal Rakotomavy marina tokoa satria niantso ny Arema tamin'ny verina fandroany président Ratsirika hoe za no karazana gouvernement d'union nationale mila sy fatabahoaka tsara mantsy aza fao tsara monsieur Alain Miseza hoe daholo le parcours ny MCDN laza ny président Ratsirika tamin'izany fotoana zany hoe zahay mila no gouvernement d'union nationale sy teva manarefirefy ny Arema tamin'izany iza ny vonina hiditra anaty gouvernement namena nieritreretina namena toerana atao tsy nakasitrahako ny toerana namena dia tsy nanao niantso ny premier ministre hoe rehefa tsy mety amin'lany andao le sy ara-iasa fa efa hita fa ezak'izay mba hanao fanjakana anarana ny firenena ahoana moa nanaovako fa tsy anarana ny firenena izy dia nanao rehefa nandeha tao ka hitako fa tsy nandeha tamin'ny eritreritro za tsy anao koa tsy anarana firenena aloha ny vahoaka no hitsara fa nametraka démission na somatsara any anaty taratasy any hoe tsy mifanaraka amin'ny hevitro ny zavatra atao dia nialy Alain Miseza tsy anapaka anao folo seconde fotsiny dia asa vao tsara mihitsy hoe zay zany le parcours le candidat MCDM 2018 be dia be ny le fa malala an'izany fa za mikopaka ianao député za miandry faharoa manaraka izany sao dia dinonao fa Alain Miseza ny teny Ambohijatovo tsy ilay nampatsiavana ny vahoaka n'Antananarivo zany fa nahita an'izany taona ny vahoaka teto Antananarivo feno ny tanàna rehefa nampiantso Alain Miseza tamin'izao fotoana zany nampiantsy ara-drany dia mbola tsy tima mihitsy Alain Miseza na tamin'izany na mandraky tiany androany aloha ndraiky io azava amin'ny olona fa misy tsy mazava koa zany tsy mbola nitondra karatra timary tsy mbola timatra amin'izay nenako fa no ny fisiny fotsiny fahitako ny atao fiverenana amin'ny ordre constitutionnel
sy ny fahatsapako tiako be le mampampianatra lalàna anao toizako le resaka ny fahatsapako fa tsy tokony tamin'iny fotoana iny dia tsy tokony nieritreritra mihitsy Andriamatoa Ratsuel zay lasa lehibe ny transition fa ho filohan'ny république zay fotsiny anie le olana voalohany zay mitondra anazy farana no président ny transition izy any amin'ny firenena rehetra nisy fanonganam-panjakana nge tsy zazao mihitsy no anohatra an'izany rehefa hita fa misy tsy mety ny zavatra ataonao fa rehefa manonga-panjakana ianao tsy filohan'ny république fa tsy maintsy fidina aloha vao filohan'ny république ary ny fiverena atao amin'ny ordre constitutionnel dia hitanao fa zay daholo ny lazain'ny olona rehetra rehefa niteny azy farany sisa aloana zavakely izy aleo zanavo tsara aloha rehefa nitranga ny olana teto amin'ny firenena ka avy nirotaka ka tonga ny morega ny poka ny grenadisiana dia natsapatena takeraka izahay hoe tsy afaka ny amono malagasy tsika amin'izao zavatra izao fa tsy maintsy asiana ny adevitra koa moa dia efa nanomboka tsy niandry anay fa nalefa ny communauté internationale rehefa nandeha izay dia nanao gouvernement d'union nationale ny filohan'ny Dédé Zamita Andriamatoa Ratsuel zay tsy Alain Ndremy Césarera niditra tao ny Arema niditra tao ny Antokomava anisan'izany ny MCDM zay netiko dia natao ministra zany ny zavatra nitranga rehefa vita zay dia mbola toizantsika foana rehefa niala ministra dia natao sénateur natao CST zay ny akaiko dia zany namola vola ny ataontsika hoe feuille de route namitana an'izao rehefa rehetrarehetra izao zay fotsiny tsetsatetsa tsy aritra tiako tenenana amin'iny saotra anao nanontany an'izy toatra mila fantatra ny vahoaka malagasy matsy hoe loko politika faiza daholo ny lalovan'le olona ilatsaka averitsika atao maty iverina atao amin'ny iverina Tsimbazazy tsika mandeha dia mandeha ny resaka motion de censure amin'izao fotoana izao tsy mbola nisy fanazavana ofisialy tena motion de censure marina sa fitadiavana tombontsoa amboniny malety efa mandeha eto ianao Andriamatoa Solombavam-bahoaka nazavan'izay sarotra be le manazavana hoe malety efa mandeha ny tenako aloha zany hatreto mbola tsy nahita an'izany ino mantsy hoa le ataontsika hoe légende urbaine le tsaotsao mandeha sy aroa dia mino avy hatrany ny vahoaka satria no ampitaina amin'n'ainao manjery amin'ny gazety tsy mandany inina fa ny tenako manokana mbola tsy nahita an'izany bref raha mamaly ny fanontanianao azy zany dia hoe misy motion de censure zao mantsy zany ny zavatra mitranga hatreto zany mbola anankiray zao ny séance plénière zay natrehanay misy sy ny Solombavam-bahoaka mifamezivezy eraky ny couloir any amin'ny fisotroana kafe any manazava fa misy ny zany tena misy sy ny efa voahangona misy azaosao le isa tsy de mitory sisa ny izay aloha ny vaovao tamin'ity herinandro ity hoe 5 sisa no andrasana 76 ny ilainy zay indrindra mantsy mandeha ny resaka hoe zay manodidirana zay izy zay tonga ny asasa manila Solombavam-bahoaka manao snia miditra fifidianana séance plénière ndroam-panitelo ny mila mifidy azy zay vao mipasy ny motion de censure atreto zany misy mba tsy lazako hoe maro anisa misy any Solombavam-bahoaka mapita an'izay resaka zay fa raha amiko manokana mitodika ary amin'ny caméra ary dia tsy mino an'izany ny tenako tsy ao anaty majorité présidentielle ny tenako nilazako an'izay fa ao koa zany misy karazana tsao mandeha mba manakorotana kely le mpanohatra tsy vitsy anisa zay rehetrarehetra zay zay atsotsika amin'ny teny frantsay hoe bonne guerre daholo zany ao amin'ny resaka politika satsy dia hiditra loatra amin'izany satria ny zava-misy nge ny tsara azy hitantsika amin'ny herinandro hoe raha marina ny tenin'ny député ohatra ny resaka code de communication ihany fa ny tiako tenenina fotsiny hoe nandeha tsao mipesta ny vahoaka nare alohany dia alohan'ny Solombavam-bahoaka sy ny fitondram-panjakana nandeha tsao ny fanalana nandeha tsao ako mahafaty malagasy député mialatsiny aminao ohatra moramirainao izy zany nafaty malagasy fonange tsisy ordre du jour zany eto miadevitra miteny zay tianao teneny ianao tsisy manapaka miteny tapahanao mitsefa amin'ny raisiko tsora-po mihitsy milamina le izy mbola toizanao ihany dia tsy mety ny tiako tenenina aminao ny vahoaka ny mare alohan'ny pesta ny mare alohan'ny fanjakana ny resaka fanalana ny zoko be rakotomanana ianao re ny vahoaka tsao nefa jerena iokotrotra amin'ny fanalana amin'ny valy manao démission amin'ny folo efa mandeha ny fifidianana mandeha ny fifidianana candidat unique saotra anareo zay amin'ny lesona amin'ny démocratie fa tena PDP nareo milaza anareo maro anisa hita mihitsy ao anatin'ny olona fa maro anisy nareo ary tsy matahotra nareo satria zao za mantsy raha filohan'ny république dia omeko anao koa ny projet de société anankiray amboniny na izarery ary ny ao anatin'ny antemeran'ny olona oloko daholo anao fifidianana fa manala folo anankiray
dia tsotra ny teneniko anao atsoko ry zala dia lazaiko ry zala aza manala baraka tena fa tsika misy mpijery ny communauté tsika ty efa tsy mahazo vola mijery daholo zao tontolo zao mijery mipanotra mitsony mba asivo candidat tsangatsangan'olona ray eo a mba mahazo vato roapolo na telopolo fa manala baraka zany candidat unique en 2017 zany zay fotsiny tiako tenenina tsy analava resaky tsika samy manao fomba fitondrany a zay mihitsy ny anovana azy ilaina révolution eto Madagasikara satria le lalakitako soa ny eo ihany ny eo zavatra efa natao taloha ihany a no averina zala indre miseza tsy makasitraka an'izany a ary zay mihitsy matapa-kevitra fa alao ifanazava eto ny olo-kento sy ny olona manam-panahy sy ny olom-banina sy ireo zatra manao risoriso a ny zatra malety a ny zatra tsy tonga amin'ny zavatra tokony atao a ny zatra mikirakira amin'ny vahoaka tsotra ny teneniko anareo ny fanjakana misy amin'izao dia vampira tsy miasa ho an'ny vahoaka fa mampiasa ny vahoaka minona amin'ny posiny tsisy zavatra azo lazainy amihoatran'izany ilaina hovainy zany ary ny fanovana an'izany ilaina tetika ilaina fahaizana ary ilaina fitiava-tanindrazana zay ny voalohany indrindra ianao tongeto ianao tanora tongeto miresaka an'izany io avay aloha ny fitiava-tanindrazana ampisehoany olona hoe ty tanindrazana zany tsy milaza hoe tsy maintsy manatra hay tonga any amin'ny circonscription ka dia manome vary kapoka dia ty tanindrazana zany tsy vahoaka ray député ny avotana fa malagasy rehetra mialatsiny mametraka an'izay io mazava tsara dasy falikely aloha zay tiako be le mampientanentana be le fanazavany ale andre miseza ay aiza mafana mangotragotraka mihitsy iny c'est tout à son honneur ozy ny fomba fiteny fa zao ozy izy tsao afaka tanteraka daholo ny rasahany teo raisy ny exemple ny pesta mampalahelo moa iny a raisy ny exemple ny fivitianana ny filohany anteny meran-doolona fa zao koa nge ny tsao nitranga teto amin'ny tany sy ny fanjakana e nalaza be tao anatin'ny dinika ny fampiavanam-pirenena zay ianao tao anatiny hoe iongana ony ny fitondram-panjakana amin'ity taony ty a dia ny voronareo zay ny tsao nalaza zay vory foana aiza nandeha ny apitanapita aiza zao ny zavatra nionganeo a mizory-tsomatsara ny fitondram-panjakana mipetraka ny stabilité a afaka miandro tsomatsara ny 2018 zay nambaranao teo ianao a tsara tare be zay fomba fijery zay satria fantatrao tsara hoe sovaly maty lay DFP dia niala tao anatiny ianao fantatrao tsara hoe tsy mety le mitaingina sovaly maty dia iny nanjavona moa le DFP tsy hitatsony a ny armada niaraka taminareo zay nandrafitra anazy teo a tsy hitatsony a resy lahatra fa aleo miandry ny fifidianana amin'ny 2024 a zay zao tsara teto amin'ny tany sy ny fanjakana tsetsatsetsa tsy atra iny a inona fantanina manaraka mademoiselle kajikajy politika mitondra makaiza lay fanendrena sy fanendrena oloolona ny filohan'ny HVM sy ny nalan'iny a filohan'ny anteny meram-pirenena irotsaka ho candidat ve efa iaraha mahita ny tantara izao tsao fa tanteraka fa tsy ohatran'le DFP teo dia zao hoe ny fijeriko azy normal zany hoe ny filohana toko politika dia tsy membre ny exécutif volana maromaro a nataona maromaro alohany fifitianana manaraka satria tsy ampy fotoanany a anatanterahana ny programme national ny fampandrosoana sy ny azafo kely indray mandeha ohatra tsy nare tsara ny sofoko fa mialatsiny a fa averiny kely indray mandeha hoe le ny teneninao teo zero tsara ny olona tsara mialatsiny a marina tena mialatsiny mialafondra ohatrany tsy mahazava amin'ny tsara averiny tsara indray mandeha tsy tafotoana zao ny tena koa tapahana satria zay le débat averiny oa izy mialatsiny raha tsy azafaiko le mandeha tsara aza mamerina azafaiko le mandeha tsara logika sady normal ao anatina tany démocratique hoe ny filohana toko volana nataona maromaro alohan'ny fifidianana dia tsy ao anatin'ny membre ny exécutif intsony satria inona ny antony a dia teo ianao nandray fitenenana hoe tsy manam-potoana ho any filohana toko zay itety ny faritra Madagasikara ray manontolo ametrahana ny rafitry ny HVM maka sady ho ministra hitondra ny programme ampanjakana momba ny fampandrosoana na ny PND ny PGE zay napetraka tany amin'ny taona 2024 raha ohatra ka ao anatin'ny législatif amin'ny pouvoir législatif ny filohana atoko politika anankiray tsy miresaka an'Andriamatoa Ivo Rakotovao ny tena koa fa filohana atoko politika anankiray dia normal hoe manam-potoana izy mametraka ny rafitra ny HVM amin'ny district 720 amin'ny région 220 eto Madagasikara noho izany rehefa mamaly ny fantanina mademoiselle Fesora dia ho zao hoe c'est une bonne guerre efa anteneniko teo zay c'est une bonne guerre hoe eto ny toerana metimety kokoa andehananay makany amin'ny combat
mivoaka any amin'ny gazety any nefa hoe anticonstitutionnel le izy. Ina ma anticonstitutionnel zany zon'ny filoham-pirenena nge no manindry sénateur vaovao, zon'ny filoham-pirenena no manala ny sénateur izay nitendreny, zany hoe ny ray am-pahatelony iny moa zany mpanohatra ny manana ny fomba fijeriny avy afaka discutena daholo zany rehetrarehetra zany tsy haiko hoe ina gazety izy ny lazan'izay tsy haiko na misy fanazavana misimisy afaka hoentinao hoe ina ma anticonstitutionnel izy misimisy tsiditra lalaza mandany andro amin'izany lalàna sianiny zany rokony zay lalàna mipetrapetraka nge nitsakitsahana daholo io misy député eo nandeha ny article 54 tsisy an'izany mandat impératif zany taova zay tiana premier ministre nyteneny na tena avoaka marina fa misy ny fitiavan-taninjaja no tsy fantatro zay zavatra hafa nandeha teo fa tsisy zavatra narahan'ireo zany teto amin'ny firenena raha resaka lalàna fa nitsakitsahana daholo zay no mahatonga amiteny tsy te hiresaka lalàna zany tsy mandany andro amin'izany fa fakahiditsika rehefa mandeha ny fifidianana fakahiditsika alohan'ny fifidianana sy ny zavatra ho atao tsy maninona fa zay zany fa ny tiako tenenina resaka daholo zany hoe rehefa raha ministra dia tsy afaka manao an'izao tsy marina zany tsy marina zany ny tena marina ary natonga ny adevitra hatramin'izay dia tsotra fotsiny manahirana ratahorany zareo mafy mihitsy le fotoana tsy maheo amin'ny filoham-pirenena satria ilatsaka ho fidiny izy zay ny tena marina natao ny ady hevitra tsy zay mpanohatra inona ny rarahina zany tsisy rarahina ilay ndremisezany zany mihitsy na eo anao naty eo zao no izy atahorany zareo le fotoana zay tsy maheo an'ny filoham-pirenena ka olo-kafany nde hitondra mandritra ny teteza mita foana ny anaran'inona tianao na tsy tianao amin'iny fotoania fa sao dia misy manongana izy na sao dia misy tsy makasitraka izy na tsy andeha amin'izay loha ny baiko zay omena eo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana zay ny tena zava-marina fa tsy ilaina hodikodina amin'izany ny vahoaka mahay lalàna ianao dia tsy nio tsara fa zay mitranga tsisy antony analàna azy mihitsy amin'izao fotoana zao andriamatora kotomananao anao re afa-tsy zay ihany heritrona alohan'ny fifidianana mba azahoana manamafy tsara n'le fitondrana ka mandra-patonga ny fifidianana dia olona tena atokisana no isoloteny eo zay ny zava-dehibe amin'iny zavatra iny marina ny député fomba fiady zany anga misy mandahany zany fa aloha zao tontolo zao sy ny malagasy ny hijery dia hitatsika reo fidin'ny olona nareo moa zany efa milaza eto fa nareo ny be isa fa alaindre misedra za raha misy olona fotsiko alao kely ny moraiky zany ianao mba mitabataba ianao député fa tsy mifanaraka amin'ny lalampanorenana fa alao numéro mba hoany ohatrany any amin'ny firenena rehetra tsika rehetra zay misy mahazo manao manifestation tokony ho izy misy maneho ny heviny dia hitanao olona firy manaraka ny alaindre miseza aloha zay ny rominitra hitodika ato indray hoe manantena ve zany ny pro régime fa mbola mafy araka le voateny teo ny toerana sy ny fifidianana manaraka normal tenako manokana ve maninona moa ndresy lahatra anoana amin'ny fitondram-panjakana raha tsy sura fa andresy ny SVM amin'ny taona 2024 mety misy mieritreritra hoe anao zay misy mieritreritra hoe subjectif be zany fomba fijery zany tsy objectif fa atao ataontsika analyse tsotsotra re alendry miseza ataontsika hoe ampidirinao anatin'ny candidat efatra matanjaka zany ohatra tia compliment be zay fa misy telo fa misy telo ataontsika hoe Marc Ravalomanana fa nalanareo ngany sazy Marc Ravalomanana iny ka nareo mamita boka efa nalanareo ve sazy Marc Ravalomanana zay efa niady hatramin'ny ela hoe ampitovy daholo amin'izay no fa vita zany zavatra taloha zany ary tsy nareo nanao ny tanao jerenao tsy tesa mihitsy tsy tafotohanao mihitsy rehefa tapanao satria niady tiako le débat ohatra zay mba misy échange kely manana idée ray dia tapanao iny zany tiako be iny fa tsy manino iny dia zao fijeriko azy anjarany fitsarana ny manapaka an'izay fa tsy hoe lenareo sarotra be lenareo mba hoe ny teny ihany ianao to demokrasia dia ozy ianao nareo aleo vedratsika amin'ny fitsarana ny manapaka hoe afaka milatsaka izy na tsy afaka milatsaka amiko manokana aleo izy latsaka faharoa manaraka an'izay candidat fahatelo Andry Rajoelina ianao voalohany Marc Ravalomanana Andry Rajoelina candidat faefatra hery ratsonary mampianina efa nangataka an'izany zahay membre ny SVM any amin'ny faritra tsirairay avy zaho manokana mahasolona vaovahoaka azy zay rehetrarehetra zay raikitra ny élection 2024 dia ny tenako manokana aloha matoko hoe lasy izy andresy zao matiny zavatra diso eto Madagasikara eno tsara ry vahoaka malala tsy ny ponina an-tanan-dehibe na tsoina amin'ny teny frantsay hoe citadin zay miserasera ao anaty Facebook ny atsoina hoe mpifidy malagasy efa fantatra ny opinion fomba fijerin'ireo hoe tististy ny azy fa za manokana dia mahita fa ny vahoaka malagasy any amin'ny faritra any amin'ny distrika tsirairay avy dia itokisako fa resy lahatra fa aleo tohizana ny fampandrosoana nentin'ny
atoko azo VM amin'ny alalan'ny président inona mipaikady atonareo amin'izay satria normal be hoe aizany misy ny force politique le mpanohatra ny hoe blabla télé radio aiza manana programme mazava nanotaniko alaindre miseza tao zao mbola tsy manana izy à 1 an ny élection présidentielle manana na meko ohatra ny tonga dia amalina ny olana ianao ianao milaza manana nefa ny olana tsy voavahanao session extraordinaire ary tsy angatanao nefa matin'ny pestany gasy efa nivaliko soma tsara hoe nefa naka ny fanapaha-kevitra ho any fanapanatanteraka dia tsy maintsy kovena da nena volam-panjakana netsonanay anao session extraordinaire izay rehetrarehetra zay dia za mahasamy teny manao fanamby fa mbola lany somatsara ny filohampirenena Hery Mapianina amin'ny 7 fa tsy ny mpanao Facebook monina tanàn-dehibe manana connexion ariary 10 isa minitra amin'ny alalan'ireo karazana opérateur téléphonique no fanjakana dia ny HVM efa mazava ho azy amin'izany ohatranytsinapoiziko hoe mademoiselle Fezora ametraka fanontaniana ohatr'izay minitra azafady efa mazava ho azy amin'izany efa nyzany efa nilaza teo ary vonanomboka dia efa fantatro le zavatra ho ataonao zareo dia efa niteny hoe aleo manam-panahy sy ny olo-kento sy ny olo-mbanina za tsy miteny tsisy an'izany ambanivohitra anazava no iady amin'ny ty minday mitoraka ty amin'ireo matsapa amin'ireo efa zatra manao lalakitakisoa sy manao malagasy tsinitsininy ny any amin'ny fianaratsokora tsy diso ako nisy chef de province namana député ary ianao lany tao fianaratso voalohany raha tsy diso olona manatsaina ianao olona manao Facebook olona manao Facebook ny tsara anao ny olona mihaino radio ny tsara anao ny olona mihaino télé sy radio ny tsara anao rehefa tonga le fotoana mba za matahotra ianao ary ho avy ihany hitana zavan'izany zay ny voalohany faharoa zay mihitsy ny olona ny atao amin'ny firenena ary mila renina nanaovana révolution izay mitondra rehetrarehetra dia manao ny any ambanivohitra ho bato sy tondrina ka mora fitapitana tsy niteny ambanivohitra hoavokako ny ao an-tsainao na ho tapahanao dia toizako foana ny ho toizako foana ny zay ny fandraisako azy zay ny fandraisako azy dia ho toizako nareo le manao Facebook mihaino radio sy mihaino télé zay efa manatsaina dia tsy hoarana fa mahafantatry nareo fa zay dia mangalatra zay dia manao tsy mety atao amin'ny firenena fa aza matahotra nareo fa nareo tsy ho betsaka noho ny any ambanivohitra zay efa hainay manabato azy sy manapepa azy amin'ny hetsika majinijinika fa ireo betsaka noho nareo aty ambony vohitra miseho anareo mianatra fa dia ho ataony mihina mifatinareo nareo fa an'izay niaka mivato alananay misaotra tompoko fa efa mazava ho azy nitetika ety miady efa voniny zay ny iady amin'izany efa eritreretinay nitetika atao amin'izany fomba fiady zany tsy anomezana itsiny anareo fa valoha fantatry ny vahoaka enao niteny an'izany fa tsy zay le mauvaise foi le mpitondra namadibadika palitao hatramin'izay zay aucun moment izy nampiasa voambolana hoe ny any ambanivohitra aferiko ray mandeha efa 5 minutes lasa ny tenenako teo ny ponina an-tanan-dehibe zay manana connexion amin'ny Facebook sy miserasera amin'ny Facebook ozy no manana zay fomba fijery zay hoe ity sy ity ny azy fa ino tsara tanan-dehibe moa zany dia ino fa mponina any amin'ny faritra hafa jereo tsara misy ny raha ataontsika amin'ny teny français dia misy ny ataontsika hoe citadin urbain zany reo dia misy ny suburbain dia misy ny paysan voilà dia ahoana moa ny fomba tonga dia tenenako hoe paysan ny fitambarana suburbain sy ny paysan tonga dia hoe ambanivohitra tsy nampiasa zay voambola zay le mauvaise foi zay apetratsika ny vahoaka malagasy ny tsaran'izay hoe zao zany fanaovana politika andreo génération tany aloha tany manova na ivadolaza fanamadika palitao malala ny tantarako dao ny olona etaza mandany andro amin'izao no tsy aresy mandeha dia mandeha fotoanatsika efa migadona ihany koa ny raray anafana dia nafana ny ajevitra ho fezintsika amin'izay omena 2 minitra farany avy ianareo mirahalahy me an'izay rehetrarehetra voalaza zay raha tsy ahivina ny resaka lalàna amin'ny fifidianana tetibolam-panjakana amin'ny taona 2024 ny fifidianana fanonganana fitsipaham-pitokisana marimarina kokoa ny gouvernemanta sy ny tetikady zay bonne guerre ozy izy ny namatsika ato zay ny dia fitiantsika ometsika fitenenana voalohany Andriamatoa sy olombavambahoaka mbola manome herina sy manatitra ny fisarana ny Goulo TV indrindrandrindra mademoiselle Fezora tamin'ny fanasana nolotra ny fisarana koa amin'ny monsieur le ministre Alain Ndriamseza tamin'ny
nanaiky ny fampidindinika sy nanao débat teto amin'ity plateau ny Cool TV ity ny teny tsotra angambany dia hoe ao anaty session izahay izao misy ny projet de loi efa tonga eo izay hodiniana ny tenako manokana miandry ny fahatongavan'ny code électoral amin'ny fanajana ny démocratie ao anatin'ity session ity mbola tsy tara zany rehetrarehetra zany misy ny sehatra namena an'ireo mpanohatra moa zany zay nilasainy Andriamatoa ny Andriamatoa teo hoe mety hitondra avant projet na projet de loi momba an'izay code électoral zany efitra tsara tarehibe amin'le fametrahana ny démocratie zahay eo amin'ny anteny mendram-pirenena miandro ny fahatongavany na avy any amin'ny gouvernement na ny atolotrareo atao karazana proposition de loi avy aty aminay zay rehetrarehetra zay raisina tanandroa mba hametrahana ny démocratie ino moa zany fomba fijeriko manokana za convictionko manokana no nasehoko teto anjara ny vahoaka malagasy rehefa ho avy ny fifidianana no misafidy hoe aiza se iza no ametrahany ny safidiny dia mbola manatitra ny fisaorana ara-poeratsaina dia mirary soa ho an'ny vahoaka malagasy ray manontolo amin'izao akatoko ny fety zao nataontsika hoe mbola misy eo amin'ny voavolana ny adihevitra moa tsy ny tenako manokana no entina teto na ny zavatra tiana atao satria tsy mbola propagande zao ary tsy mbola fotoana an'izany na dia ny sikisikirina ihany ary fa everiko fa efa nisy zavatra voavolavola ny mpiantso teo ny mpanasa dia efa izay ny enjehintsika everintsika ho resahana amin'ny akapobe ny fanazana tsy zany avy amin'ity resaka natao androany ity satria nafinaritra ny olona teto androany solotena ny fitondram-panjakana ny HVM zany tiantsika tenenina dia matetika raha mahazatra dia le avany amin'ny district ozy filazany azy teo district sady citadin suburbaine fa dia mitoraka ty olona manamaha izy azy mahay lalàna be dokotera no tonga eto miresaka zany izay mihitsy amin'izao fotoana izao no tena mahatsapa fa tsy hanenenana ny fanapahako hevitra milaza hoe ilatsaka filoham-pirenena ary amafisiko eto fa ilaina fanovana ny raha-pirenena satria ny fahitana tanohatra azy amin'izao fotoana izao zay mieritreritra eo zany ny tokony mbola ho lalana dia veriko fa mbola vitatsika ny manovana zany satria ny fitiavan-tanindrazana ho any zava-dehibe ny fahaiza-manao ary maha-olombanina atsika ka amin'ity indray mitoraka ity dia zany resaka rehetra zany mba vahoamana mpo-mieritreritra ozy teo mbola amafisiko ihany ny olona manam-panahy sy ny olon-kendry ny tia tanindrazana no hiady amin'izay everintsika fa mitazona atsika tsy hetsika ary hijanona amin'izao fahantrano zao asa angamba ny député rery sisany izay miaraka aminy mahatsapa fa mandroso dia mandroso ny fiainan'ny malagasy fa ny akoatran'izay dia everiko fa efa mahatsapa daholo fa tokony hiova ny fitondrana tokony hiova ny fomba fanao eto Madagasikara ho foanatsika manomboka amin'izay ny atao hoe fanjakana vampira zay mihinana ny vahoaka malagasy ka hitady ny fanjakana tena miasitsika ny tena manana didy sy manana andraikitra ho an'ny vahoaka malagasy. Tompoko isaorana feno ianareo mirahalahy nanaiky ho vahiny ny fandarana androany nanaiky nitondra an'izay adihevitra mafana izay dia ampirisiana ihany koa ianareo mpomba ny fitondrana azoto amaly miantso hiakatra anaty fandarana an-Kitsipo tahaka izao tahaka ny namaliny ny solombavam-bahoaka ny fanasana androany isaorana feno dia irariana ihany koa maromaro ny tahaka izao izay ihany koa no entina indray manakatona ny fandarana an-Kitsipo tamin'ity androany ity isaorana feno ihany koa ianareo tany tokantrano izay nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ny famerenana dia isaky ny talata torakandro amin'ny 2 ora azontsika jerenao amin'ny tranokala tv.cool.mg ihany koa ny fandarantsika androany veloma tompoko.